Sambatra indrindra aho vao mandre anao lavitra. Tsapako ery fa tiako ianao. Sasatra ery za miandry valiny hafatrao. Volana sy taona hiafiako eny an. Na efa vizana iny aho. Teny Bokaiky a! Ia, tena marina tokoa aloha izay hoe nisy fotoana, taona maro mihitsy tsy dia hita tsara izay fa na izany na tsy izany ary nisy sangan'asa somary mipoitra ihany teny antsefatsefany teny fa mety hoe nahalana ilay izy fa ny fisehoana an-tsehatra angamba no hoe tsy hita matetika fa ny sangan'asa nisy kely ihany fotoana namoaka ihany izay. Tiana ho marihana kely fotsiny angamba hoe ny tarika Tempo Gaigy efa nanao voady mihitsy tsy hisaratsaraka izany. Ao anatin'ny tarika izany miaraka foana izay fa izay moa le lalàn'ny fiainana hoe misy le mety hoe tsy hoe sakana, sakana amle sakana kely amle tsy ahafahana mihira angamba dia mety hoe resaka asa na fana fahalaviran'ny toerana hoe lasa lavitra ny sasany na ohatr'izany fa Tempo Gaigy ny tena marina ao daholo ihany zay zany ny tena marina. Ny gadon-kira, izany hoe ny couleur nahafantarana ny Tempo Gaigy hatramin'izay izany ireny ilay hoe hira genre-n'ny hira nahafantarana ny Tempo Gaigy ireny foana. Dia ankehitriny tsy niova ilay couleur fa vao mandeha ilay izy izany dia fantatrao hoe Tempo Gaigy fa ny amin'ilay eo amin'ny lafiny kanto izany hoe eo amin'ny ahoana ny filaza azy hoe fanatsaratsarana kokoa ny ara-teknika, ny kanto, iny no hoe mivoatra angambany fa ny hoe Tempo Gaigy tsy niova ny gadona, ny couleur izany dia iny foana mipetraka izany ilay originalité an'ilay Tempo Gaigy fa hoe mi-évoluer fotsiny izany ilay izy hoe ilay kanto, amin'ny maha kanto an'azy izany dia ezahana tsaraina foana izay. Ia, fanampy kely omeko Paul zay fotsiny ngamba hoe raha mandinika ianareo ohatra hoe ny solo an'i Tempo Gaigy na le hiranay vaovao iny aza, misy an'le fomba famoronana an'le tononkira, le tononkira zany tena tsy niova mihitsy le fomba famoronana fa le zavatra ohatran'ny mandratrandratra fo zay fa teo amin'ny mozika no teo am'le teo am'le instrumental zany no somary ohatran'ny hoe navaozina kokoa mba ho professionnel tsara zany, zay fa. Tononkira tsy dia tena hoe mivoana be hoe lasa nanahoana. Fa izy io izany dia fanamarihana ny quinzième anniversaire an'ny tarika satria araka izay hoe efa elaela izay aman-taonany izay moa ny raha ny Tempo Gaigy Festival ity fa dia quinzième anniversaire izany io spectacle amin'ny 22 mars io. Dia ny ny. Eo amin'ny lafiny rehetrarehetra angamba na hoe sehatra na kanto na mozika, be dia be no, ny surprise izany no tena ho betsaka ao ihany koa. Fa ny eo amin'ny lafiny iray resaka kanto fotsiny izao dia ho an'ny Tempo Gaigy izao manokana ao amin'io spectacle io ho ataonay ho ataonay daholo ny hira hatramin'ny premier album, deuxième, troisième, quatrième, cinquième satria izao efa ampanomanana sixième album Tempo Gaigy dia ho ataonay ao izany ny hira, mety tsy ho voatanisa ao daholo angamba ny hira fa tsy ho ampy ny fotoana fa ny faran'izay tsara amin'ny album Tempo Gaigy izany mivoaka ao daholo dia miaraka amin'ny ezaka be dia be izay hahamatimantihanina kokoa ny spectacle anay izany par rapport amin'ny taloha. Satria taloha moa izany, izany hoe efa aman-taonany no mihira dia amin'izao izany tena ezahana ho professionnel kokoa miaraka amin'ireo musiciens tena efa matihanina be miaraka aminay ao. Dia ohatr'izany koa ny mpandihy ato amin'ny Tempo Gaigy ao, danseur efa matihanina daholo. Ia, fanampy kelin'izay ihany koa, tsara fantatrantsika aloha fa Tempo Gaigy 8 taona nandihizana tany am-piandohana. Dia zay vao nanomboka nihira zany teo amin'ny faha-15 taona taty aoriana zany, zany hoe 8 taona nandihizana mihitsy aloha zany. Dia io spectacle io zany midika izay zavatra izay an, tena hoe ho anay tarika manokana aloha tena hoe fampisehoana ny hoe tena hoe fahaizana mandihy ny. Ny hoe fitiavanareo an'le hira moa zany efa ao anatiny ao daholo a, ary zay mihitsy maha spectacle an'le izy, hoe tsy zavatra monaminaina be zany ny ao, fa tena karazana spectacle mba hafa kely mihitsy ty. Ary ao anatin'le spectacle ihany koa, tsy hoe resaka hoe hirahira fotsiny, fa misy karazana tantara kely zay zoeny eny antsefatsefany eny zany, mampitohitohy an'le hira rehetrarehetra. Zay mahafa kely amin'ny spectacle io, sady ho hitanao zany ny farafahaizan'ny Tempo Gaigy mandihy mihitsy angamba zany lazaina anazy, ny démonstration ataonay ao a, ny hira, ny historique kely ny tarika zay ho zoenay amin'ny alalan'ny hira ihany koa zay zavatra zay. Hafa mihitsy zany io spectacle io, ny tena mariny. De ny fanomanana tena mafy mafy, tena mafy, fa misy mantsy hoe nakafianay tamin'ny fotoana andro efa ela be zany. Lazaiko hoe mety efa lehibebe am'izao fotoana zao, mety efa manan-janaka roa, telo, ohatrohatr'izany, de mety le ray aman-dreny na dada na mama nahita ny zanaka hoe Tempo Gaigy sy Tifatifa tamin'ny fotoan'andro, hoe nisy an'izao tamin'ny andronay, ohatrohatr'izany. De le zanaka kely am'izao zany mba mety te hahita hoe mba manahoana zany Tempo Gaigy sy Tifatifa. De eo indrindra ny prouvenay aminareo zany hoe ahita ny zanaka hoe Tempo Gaigy sy Tifatifa 2015 nareo zany. Ny tena marina am'le izy a, misy le ny tena marina moa rehefa hoe anniversaire zany, de tokony ao anatin'iny taona iny, fa zay hatreto a tsy te hiteny ininona ankoatrana Antsahamanitra aloha ngamba e. Io mihitsy aloha zany ny ifatohantsika rehetrarehetra zany, fa ho hitanareo eo ny tohiny rehefa avy eo. Le rakikira, rakitsary a, ny tena marina nefa vita ihany le izy, fa aleo tena tsorina hoe tsy hivoaka amin'io zany. Ny zavatra tena tianay atongavana de tena hoe mba hifantoka tanteraka ao am'le hoe spectacle na le Tempo Gaigy a, na ny olona hijery fotsiny aloha, de rehefa avy eo angamba tsika rehefa mety hoe afa-po tsara, de omenay anareo am'izay vokatra rehefa avy eo, hoe mety misy koa aza ampahan'le tao Antsahamanitra ho ataonay gado kely ao aorianan'le DVD sy le anina zany, hoe ty mba bonus kely, tsy haiko, ohatr'izay le izy dia. Zay mihitsy moa zany no ohatran'ny hoe zay moa tsy de tena nametraka an'le hoe anaranay hoe ho Boys Band, fa ny olona ohatran'ny hoe zavatra ahoana re filaza an'izany, fijeriko an'io zany a, ohatran'ny hoe phénomène efa tany an-dafy tany io zavatra io e, ohatra hoe tany an-dafy nisy ny Boys Band, de ohatran'ny hoe na zay nihira ary zay groupe nihira tsy nieritreritra be hoe hanao Boys Band na ohatr'izany, fa ohatran'ny mangadona be dia be zay, fa tsy hoe miompana. De ohatran'ny hoe lasa le olona no nametraka hoe Boys Band Tempo Gaigy, fa io moa aminay tsy olana na Boys Band na tsy Boys Band, fa ny anay fotsiny zany a, ny raha ho an'ny Tempo Gaigy manokana zay zany efa tamin'ny 1998, 96 mihitsy ary. Talohan'izay aho zay de efa mpinamana niara-nianatra tany amin'ny collège tany Antsirabe, de efa nandihy foana hatramin'izay. De ile finamananay iny zany a, le amitié an'ny Tempo Gaigy iny no hatramin'izao 2015 zao no tena ohatran'ny hoe vato, ohatran'ny hoe fototra hoe mitazona an'le groupe zany, na Boys Band na tsy Boys Band. De lay zany ohatran'ny hoe tena hoe fiarahana am'le mpinamana sy le hoe fitiavana mozika mihitsy zany mbola mampitsangana an'io. Ia, fanampiny kely zay fotsiny angamba, hoe Tempo Gaigy anie zao marina hoe misy slow ao a, fa tsy haiko hoe hatraiza moa ny ilazana an'izay, satria Tempo Gaigy koa manao tsapiky, misy tsapiky ny hiran'ny Tempo Gaigy. De zay no hoe tsy mety any le itenenana an'le izy hoe Boys Band na maninona, fa zay zany mieritreritra anay fotsiny hoe ohatry ny artiste fa manana an'le gadona fotsiny, tena hoe zay tsy nahakatahaka an'iza n'iza aloha. Tsy haiko nareo raha mba mahita zany eto Madagasikara hoe ty ato mpanao salegy, ty ato mpanao tsapiky, hoe tena hoe zay tena gadona ahafantaran'ny olona anazy a, fa Tempo Gaigy zany de manana ny rythme manokana mihitsy amin'ny resaka lafiny mozika na amin'ny famoronana slow io, de manana vao maheno ianao na anona de zay Tempo Gaigy. Mandeha indray ny hira dance ohatra zany, de zay Tempo Gaigy, na samy na hoe taty aoriana raha hoe betsaka reo hoe artiste zandrizandry zany hoe nanao dance koa na ohatr'izany, fa Tempo Gaigy tena manana ny lokony manokana mihitsiny zany amin'le resaka. Manampy kely an'izay hoa, raha hoe fahazoan'le boys band koa nge ohatran'ny hoe groupe de garçon raha tsy diso a, ohatran'ny hoe groupe de garçon nge zany raha hoe eto amintsika, ohatran'ny hoe maleo koa nge zany zao, maleo na rebika na hoe zay groupe na lehilahy mihira zany de hoe boys band daholo, fa io zany samy manana fijeriny anazy. Le hafatra kely angamba hoe ho an'ny spectacle io a, ho anao zay hoe nankafy an'izany Tempo Gaigy zany tamin'ny fotoan'androny, tamin'ny fotoana niarahantsika tao Antsahamanitra ohatra, indrindra indrindra zany ny fotoana hoe spectacle intégral Tempo Gaigy Tifatifa tamin'izany fotoana izany, de mino aho fa nisy zavatra tsaroanao tamin'izany, nisy ny hoe latsaka am-po e, hoe nitomany nijery spectacle zany a, de tena hoe nahita zavatra tsy de tena ho tantaraina eto angamba aloha le izy e, fa ny tiako tenenina fotsiny hoe mahazo manome toky anareo zany zay fa io spectacle io de tena handre ny sofina de hijery ny maso a, de tsy hoe vitan'ny sofina sy ny maso fotsiny le izy fa na ny vatanao ary de sûr fa handray zavatra tena am-po hoe tena hanome an'izay tena hoe 100% mihitsy zany zay amin'io fotoana io, na amin'ny resaka hira faran'izay tianareo a, na amin'ny fihetsika faran'izay hampitolagaga anareo a, na amin'ny seho sehatra rehetrarehetra hoe décoration, ny zavatra e. Miala tsiny ngamba haka le fitenenana kely fotsiny aho hoe ohatran'ireny spectacle any ampitan-dranomasina ireny mihitsy zany no ezahanay ho atao amin'io fotoana io. Tsy hoe hangala-tahaka vazaha zay fa mba tiana hiaina zany le mpankafy indray amin'ity indray mitoraka ity hoe mba hahita zavatra tena hoe hafa kely zay. Zay vita.